Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Couche slippers manolotra anao Logité. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmerabantsika rehetra amin'izao alatsinainy fahasivy ny volana febroary izao tonga soa ato anatin'ny Logité ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Fa mbola misy vato hafaina iotsaka eny ambana mpamarinana noho izany entanina hiala amin'ny faritriny ireo mponina eny amin'ny manodidina. Manano sarotra ny fikaroana sy famoahana ireo olona ny anjeran'ny vato be teny ambana mpamarinana noho ny amafisin'ny orana hono nambarany sampana mpamonjy voina. Amin'ny akapobeany ny lakan-dranontsentsina no mitarika ny fiakaran'ny rano anokana kely aza ny rotsakorana dia ahitana ireo voka-dratsy rehetra eto an-dranovohitra sy ny manodidina. Eo amin'ny trangam-piarahamonina indray efatra mianadahy mpiara-miasa no voatazona eny amin'ny polisy ankehitriny noho ny fangalarana sy fivarotana fitaovana informatika halatra. Ary any Florida herinandro aty aorian'ny fitifirana atao amina lycée iray tany Florida dia mitaky fanovana ny lalàna amin'ny fampiasana basy ireo ray aman-dreny sy ireo mpianatra any an-toerana. Faly mitsidika ny tokantrano indray ary tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao ny Logité. Izay ny sombiny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa isika iresaka ny fanatanjahantena iresaka ihany koa ny akon'ireo fampisehoana tamin'iny farany herinandro iny ary misy ny oyanao sy ny afakely Kotliba no iresadresaka iaraka amintsika ao anatin'ny masolavitra mivadika. Tapany voalohany kosa ary hitondranay sy miora miaron-jatovo amintsika ireo vaovao maro samihafa. Eny ampamarinana dia mbola misy vato hafa izay ahina iotsaka raha ny fanazavany ny sefokotany eny an-toerana. Miisa sivy kosa ny trano vao marina fa mbola tadidinoza amin'izao fotoana izao noho izany nafindra vojomaika eo amin'ny EPP Atsimon'ny Mahamasina ireo mponina voatery tsy maintsy nafindra toerana hitsidika ny fokotany nambanina mpahamarinana ary nanangona ny vaovao mahakasika izay miaro Sorojiravaka sy Dolphe Rakotoniany. Varatra ny pokany aliny asabotsy teo no voalaza fa niantefa tamin'ilay vato sahabo 80 taonina ka nahatonga izany niotsaka tamina tranon'olona tetỳ ambanina mpamarinana. Mbola misy vato hafa mifanongoa nefa ahina iotsaka ihany koa raha ny fanazavany ny sefokotany. Miisa sivy hatreto ny trano voamarina fa Tandindondoza etỳ ambanina mpamarinana izay ahitana mponina manodidina ny 30 teo. Fepetra noraisina vonjomaika ny namindrana azy ireo amina efitra roa tsy ampiasaina firy ato amin'ny EPP Atsimon'ny Mahamasina. Anisan'izany ry Antaheny mianaka. Serena no mikamaly ariva no nasainy BNGRC mifindra hoe miala teo daholo nareo fa any amin'ny EPP normal no matory miaraka amin'ny botifotsy ihany no entina dia maraina indray izay verina niakatra indray aloha. Misy ihany koa ny vahaolana maharitra toy ny famindrana ireo mponina amin'ity tany-panjakana mifanila amin'ny birabokin-tany nambanina mpamarinana ity. Saingy ny olana misy olon-tsotra milaza ho tompon'ny tany ary namefy izany aingana. Ka ito zany dia manao antso ny fanjakana mba hahafahan'ny fokotany mandray no tany io anorenana trano ho an'ny olona izay tsy manana trano fonenana eto amin'ity ambanina mpamarinana ity mba ilana miloza ohatr'izao manaraka. Nanomboka ny taona 2009 no norongatra ny fanorenan-trano tetỳ ambanina mpamarinana ary saika mpivahiny avokoa ny tompony hoy ny sefokotany. Fanorenan-trano izay sokajiana ho tsy manara-dalàna ny ankamaroany noho ny tompony izy ireny tsy nangataka fankatoavana tamin'ny fokotany akory tamin'izany fotoana. Za tsy mamisy inan'izany izy fa kosa hoe raha misy mangataka anao trano teny dia tsy manandalo teny fokotany akory fa milaza fa tompony tany dia avy hatrany dia manorona zany.
sokajiana ho toerana tsy azo anorenatrano ny faritra nisy ilay vato niotsaka isoroana ny loza hafa mety hitranga araka izany samy milaza ny andray fepetra entitra na ny sefokotany ety an-toerana na ny fitondram-panjakana tsara misy mananganangana zavatra zany eny dia tsy ety mihitsy afa tsy maintsy angataka mihitsy angataka amin'ny fanjakana mba hanao réquisition na démolition na tsaiky le procédure manaraka zany ety zay mba miangavy indreo mpiponina eto atoerana zany zay manana trano mba anaiky zay fandaminana zay satria mety afara aminy hoe andaozana le toerana mihitsy zay le fandaminana tsy maintsy atao mariana fa misy ny fanohanana ara-tsakafo atao amin'ireo mponina voaterina findra toerana ka mamatsy vary sy voamaina azy ireo ny PNGRC sy ny commune Antananarivo arak'izay farentsika tamin'ny tafatafa tamin'ny mponina teny zay dia nandefa ny sosokevitra sy ny fepetra tokony ho raisina ny eo anivon'ny BNGRC mikasika iny toerana iny voalohany sy lehibe indrindra amin'izany fiantsoana izy ireo ny mponina hiala arak'izay aingana azo atao amin'iny faritra iny ao anatin'ny 420 ora kosa na 7 ora farafahelany no tokony hiditra amin'ny fanampitehana eny ambonina mpahamarinana ireo tompon'andraikitra voalaza kosa fa ho sarotra ny anapotsika ilay vato noho ny toetany izay mando sy mamasipasika amin'izao fotoana izao ka vinavinaina ny andefa mpamaky vato sy mpanao malao eny an-toerana fa ratsaifina dia misa fito ireo namoiny eny valo ireo naratra tamin'ny tao anatina trano telo ny anjerany ireo vato be teo ampamarinana io nanano sarotra ny fikaroana sy famoahana ireo olona ny anjeran'ny vato be io noho ny amafy ny orana hono nambarany sampana mpamonjy vona mitantarany fomba namoahany sampana mpamonjy vona ireo olona ireo ary ity fanadadiana manaraka ity iarahantsika amin'ny piardina razafitra malina sy Idolphe Farakotonieny ny sabotsy teo tokony tamin'ny valora sasany no nilatsaka tamin'ny trano telo teto ambanina mpamarinana ity vato be ity ampolo mahery ny fitambarandreo olona tao anaty trano fotoana fohy tahotriny olozo io no tonga tetỳ an-toerana ny sampana mpamonjy vona dia nisy le avitra namaritra tsara mihitsy tetrony na enoko ny antso vonjeo teo amin'ny tamin'ny folo sasany teo nanomboka hita ny razana natsoka ny razana anankiray dia tamin'ny raika amby folo tanoany voatsoka ny razana efatra natsoka ny razana fandiminy zany zay teo amin'ny tamin'ny raika amby folo sy fefany teo voatery miveriny indro ny sampana mpamonjy vona noho ny amafy ny rotsakorana anisan'ireo fitaovana ampiasain'izy ireo ny baramina sy ny angady dia voatery zany satria ny olona be da be mbola amin'ny alina le manay koa zany tsy le sécurité zany tena sarotra be dia voatery ny ravana zany tamin'ny 12 teo zay ny rava aloha hoe aloha maraina mihitsy ny andro dia vao afaka anoiny fika fanesorana ny razana dia maraina moa zany vao maraina zay amin'ny enina maraina rey dia fa niala teto nanohy ny fanatsoahana an'le razana dia akeo amin'ny adiny 2 mahery teo zany vao voatsoka zany izy mianaka farany teo tsy misy atahorana kosa ny ikisahany vato be ny anjery io amin'izao toerana izao raha nambariny ity tompona andraikitra atao amin'ny sampana mpamonjy vony ity hatrany mangataka ny tsirairay mba ho mailo ary hiantso azy ireo aingana kosa ny tenany raha misy trangany zavatra tahaka izao fa vinavinaina ho tapitra androany alina ny rotsakorana eto amin'ny faritra Avoadany sy sanorana nateraka ilay andian-drahoana avy any atsy mandrefany nosy no nitarika ny orana ny farany herinandro teo raha ny nanazavany tompona andraikitra eny amin'ny sampana mpamatatra ny toetrandro amalakamisy kosa vao eritreretina indray ny fisian'ny orana raha nambarany ireo teknisiana etsy ampandrinomby hatrany rindra tahiry sy Zora Andriatsalama mikisaka manondiany mianavaratra atsinana ilay andian-drahoana nanembatsembana ny andro teto Avoatany ny fiandohan'ny herinandro lasa teo no naminavinana ny fandalovany teto Avoatany saingy ny farany herinandro ny tena nisy ny rotsakorana ora-pahavaratra no nikija tato anatin'ny andro vitsy araka ny fahazavan'ireo teknisianina mamaraparana ny fandalovany ity andian-drahoana matevina avy any atsimo ity ny rotsakorana anioalina somary mahazo herina zany miala izay amin'izao dia vokatr'izay zany raha ny orana ty Avoatany dia hitsaratra kelina zany manomboka
raha pitso sy afaka pitso zany hoe any amin'ny lakamisy an'indray zany dia iverina ny oram-baratra raha mety faritra voatany zany hoe ty vakinakaratra nalamanga ty sy automatsiaritra sy moromanina. Ny faritra varatra no azo hatrany izay rotsakorana izay mandrapahalevon'ilay andian-draoana. Faritra isan'ireo amaina ny andro kosa ny Antoliary, Androy sy Menabe tsy dia isy fiatsehana firy ny maripana amin'ny ankabeny saingy hiakatra kely ny hafanana eto avoatany amin'ny alakamisy izao raha ny vinavina hatrany. Fanoresantsika ny vokadratsiny izay orana izay dia ny finanjerany fiotsahany ny vato be iny fa faritra maro eto andrenivohitra ihany koa no tsy afabela amin'ny fiakarany rano isaky ny misy izay rotsakorana izay lasa andavanandro ponina voakasika izany ny fahavaratra ny fiakarany rano. Amin'ny ankapobeny ny lakan-dranontsentsina no mitarika ny fiakaran'ny rano anokana kely aza ny rotsakorana dia ahitana ireo vokadratsy rehetra aretina, fahasorenana, fahasimban'ny lalana. Ireo rehetra ireo no ateraky ny fahatsitseman'ny lakan-drano eto amintsika. Ny jery-toerana vitsivitsy makasika izay ary ahitana an'ireo vokadratsy ireo Rindra Tahiry sy Zorandriatsalama. Na tsy fahavaratra aza dia saika misy rano toy izao hatrany. Ety Andranomanalina sy Manaritsoa raha ny fanamariana voalohany nataon'ireo mponina tsy vaovao amin'izy ireo intsony ny rano miakatra hatreny ankitro kely. Ka io efa mahazatra anahy dia tsy olana aminahy io na hatrany doalika arany. Ny vaovao azy ireo dia ny fahitana ny arabe tsy dia misy rano intsony tatoato. Ny antony dia tsy mitsahatra ny manadio isan'andro ireo lakan-drano izay tsetsy ny fako isan-karazany sy ny fotaka ny avy eo amin'ny fokotany. Raha miorana rotsaka ny faran'ny herinandro teo dia tokony ho efa tsy azo nandehanana intsony tetỳ amin'ity toerana ity. Manao curage aloha voalohany indrindra satria io fatsitsena tatatra le izy fa ny olana fotsiny hoe io tsy vitanay rery le izy ary io koa tsy hoe rano anatin'ny fokotaninay rery fa hatrany amin'ny fokotaniny Ambodon'ny Sotry, Andranomanalina voany avy any zany no mitambatra miakatra aty aminay midina aty aminay aty daholo ny hafarany nefa ny tsy maharaka le tatatra fa kely loatra le izy. Tsetsina ny dalina tsetsiny reny fotaka reny fotaka reny fa tsy hoe zordirana olona manko miteny hoe zordirana re mpivarotra amoron-dalana zordirana re mpivarotra amoron-dalana tsy zordiranay mihitsy toy zao ny anay dia misy mividy. Azo lazaina ho mivaingana ny asa fanadiovana raha eto amin'ity arabe ity saingy raha vanta vao miditra elakelan-trano dia mbola hita trany ny rano miakatra. Dia fitetrina ny dalina dia ohatr'izao foana mahazo anay. Indray tsara etsy ny dalina daholo io sisiny io ka le mponina efa be da be dia tsy mety tsony efa mebetsaka mponina dia tsy maharaka tsony koa le dalina. Tsy maintsy miaina amin'ny zava-misy izy ireo arak'izao dia mitohy hatrany ny fivarotana hani-masaka. Ireo mponina ireo anefa mahatsapa tsara ny vokadratsy ateraka izao rano izao. Marina aby ny ankizy tsisy tsena ny olona tsy roboka an'izao mihitsy tsinonaka. Ankoatra aretin'ireo dia ny fiakaran-drano vokatry ny tsy fisian'ny lalana ivoany no tena nitarika ihany koa ny fikorontanan'ny fifamoivoizana eto andrenivohitra. Ahipaky ny rano avokoa ireo tara amin'ny arabe lasa feno lavadavaka izany. Ho fitandremana amin'ny fahasimbana manena ny hafainganam-pandehana avokoa ireo fiara mandalo ireo lalana simba. Io avy eo no miteraka fitohanana lavareny amina toerana maromaro. Vaovao ny trangam-piarahamonina hafa, vaovao politika ny avy any ivelany miandratsika ao rindra tokambarotra ireto. Vaovao atao anatin'ny tapany voalohany ny logité isika amin'izao fotoan'izao eo amin'ny trangam-piarahamonina efatra mianadahy mpiara-miasa no voatazona eny amin'ny polisy ankehitriny noho ny fangalarana sy fivarotana fitaovana informatika. Fitaovana avy amin'ny toeram-piasan'izy ireo ihany no namidy tamin'ny Antsasabity tany amin'ireo tambazotry tserasera Facebook nanomboka ny taona 7 raha ny fampitam-baovao nangony miarilina rananja sy kasambola manana antsika. Mpiasa ao amina orinasa tsy miankina iray misehatra eo amin'ny fivarotana fitaovana informatika eny Ampahibe izy efatra mianadahy ireto. Mpiandraikitra ny fampitaovana ny iray, mpivarotra ny roa ary mpiamina ny iray farany. Voasambotry ny avy eo nivon'ny SUT na ny Sûreté urbaine de Tananarivo eo tsara lalàna izy reto ny herinandro lasa teo taorian'ny fitorinana petraky ny tompony orinasa mikasika ny fangalarana ny arahan'izy reto natao.
nandritra ny fanaovana fanamarinana ny entana no nahatsikaritra fahabangana ny tompon'ny orinasa solosaina sy fanaovana print miisa 20 mitentina 3 sy 900 tapitrisary ary no banga tao amin'ny fitoeran'entana ka nahatonga ny fitoriana tao amin'ny toeram-piasany ihany no nahatratrarana azy ireto ary fantatra fa ilay mpiandraikitra amin'ny fampitaovana no atotoy ny ketrika ny fangalarana nanampiasa tamin'ny famoahana sy ny fivarotana ireo entana kosa ireo 3 ambiny ary nandritra ny fanadihadiana natao azy dia niaiky ny heliny izy efatra mianadahy ny fanadihadiana ihany no nahafantarana fa nataon'izy reto vente en ligne tamin'ny antsasabidy tany amin'ny Facebook ireo entana nangalariny lehilahy iray mipetraka eo an-tanimena no mpandray ny ankamaroany izany ary mbola tsy azon'ny polisy izy io hatramin'izao ho an'ireo efatra mianadahy dia efa nahavitana trano sy nividianana fiara ny vola azy tamin'ity varotra alatra ity trano sy fiara izay efa nogiazin'ny polisy akoatra azy ireo dia enina mianadahy mpamakitrano ihany koa no notazomin'ny polisy amin'izao fotoana izao raha famakina trano teny ivandrindray kosa ny 20 febroary lasa teo no iampangana azy ireo ny fahafantarana ny iray tamin'izy ireo no nafahana ny sampotra an'ireo enina hafa fa eo misehatra politika indray kosa dia naneho ny heviny manoloana ny tafatafa nataon'ny Andry Rajoelina mpandorona ny UEM ireo antoko voakasika mivantana sy pahay toekarena androany tsy mitovy ny hevitra treto saingy hita ho nanaja ny fahalalana amin'ny teny avokoa izy ireo tsy nampaninona ny antoko HVM ireo fanambarana nataon'ny filohan'ny UEM ho azy ireo malalaka amin'ny fanehoan-kevitra ny tsirairay ho fampandrosoana ny firenena ny hevitra HVM moa dia ataoko hoe ny firenena tsirairay avy ny ataoko hoe ny mpitondra fikambanana ny mpanao politika dia manana ny programme rehetrarehetra zany a izay entiny hampandrosoana an'ity Madagasikara ity dia zoany tanteraka ary adidiny koa ho an'ny ampitarika firenena azy teo roa ny miantso ny tsara sitrapo rehetra nilaza ny sokatra amin'ny antoko rehetra ny vovonana UEM anisan'izany ny fiandrasan'izy ireo ny fanatonany antoko timy izay tsy mitsipaka izany saingy mametraka fepetra dia io moa tsy dia tsara ny mifanaratsy ary ny vinavina rehetra ny azo eritreretina daholo ary azo ampiarina avy eo zay nareo a misy azo ampiarina misy ihany koa nefa ny no somary manahirana no ny toejava misy amin'izao fotoana izao ka ho anay tiako Madagasikara dia izay hoe azo eritreretina ny fiarah-miasa raha ho fanavotam-pirenena fanontaniana mipetraka tokoa dia hoe potsisy sa tsy potsiste fa ina moa izy tsy lazana fa tsy potsiste izy tena potsiste izy ary tsy tsika ihany no miteny fa potsiste izy dia ny tsikaritra dia efa miomana tanteraka ho an'ny fifidianana 2012 avokoa ireo mpanao politika mandra-piandry ny daty mazava dia efa samy mampiely ny aviny avy ireo eritreretina ho kandida anivelan'ny herinandro taty aorian'ny fitifirana tao amin'ny lycée iray tao Floride dia mitaky ny fanovana ny lalàna amin'ny fampiasana ny basy ireo ray aman-dreny sy ireo mpianatra any États-Unis mantsy malalaka ny fampiasana sy ny fifidianana basy raha araka ny lalàna angatahan'izy ireo araka izany isin'ny hetsika nasionaly ho fanentanana amin'izany fanovana izany C'est trop pour ses parents et ses élèves du lycée de Efa tsy rary nintsony ho ireo ray aman-dreny mpianatra raha nitondra sora-baventy tamin'ity androany ity nanoloana ny lycée Floride izay nahitana ny tifitra vararaka ny herinandro teo taorian'ilay fitifirana nahafatesana tany amin'ny sekoly ambaratonga faharoa tao Floride dia miantso ny hetsika nasionaly ireto mpianatra sy ray aman-dreny ireto tokony toy-hatrany ny fanentanana ny rehetra amin'ny fampiasana ny fitaovam-piadiana ho ireto ray aman-dreny ireto mangataka izy ireo ny isiny diabe hanentanana ireo mpitondra fanjakana mba izy irakaiky ny fivezivezeny ny fitaovam-piadiana any an-toerana tokony tanterana ny 4 ny volana martsa ho avy izao any Washington izany diabe izany raha izaho manokana tena nitomany be ao saingy nivadika ho fahatezerana izany avy eo tena ho zavatra be ao manoloana izany Oui, Angéline, mpianatra iray anaty n'ity lycée any Florida ity. Des choses qu'aucun enfant ne devrait jamais voir. Il ne s'agit pas de déployer plus de... Hatramin'izao tena mbola matahotra be no intranginy ny zanako. Oui, Tracy, reny mpianatra iray. Changer la loi sur les armes.
Au lycée. Tsy ny fanatevenina ny mpitandro ny filaminana no tadiavinay fa ny tokony atao dia ny fanovana ny lalàna amin'ny fitaovam-piadiana eto amintsika ohatra ny ireo ray aman-dreny sasany. Tsy ahivina fa miisa 17 ireo mpianatra maty vokatry ny tifitra teto amin'ity lycée ity tamin'ny herinandro teo. Nicolas Cruz 20 taona mpianatra taloha tao amin'ity lycée ity ihany no nantanteraka izany asa ratsy izany. Raha ny antontanisa tamin'ny 17 lasa teo, efa ho 900 ny isan'ny olona maty vokatry ny tifitra basy tany États-Unis. Fa olona efatra kosa no namoniainy tany amin'ny fanaovana ski iray tany Frantsa. Isan'ireo olona namoniainy tamin'izany ny iray mpianakaviana izay niaraka nanao ski tamin'ny zanany 12 taona. Mpizahan-tany kosa ary lehilahy 12 taona ny roa hafa. Izy efatra ireo izay voatotitra ny ranomandry avokoa. La neige a tué 4 personnes. Tany Val d'Isère, any Savoie, ny fianjeran'ny ranomandry avy an-tendrombohitra no nitarika ny fahafatesan'izy mianaka ary mpianakaviana iray sy ny zanany 12 taona izay samy nanao ski teto. Avy any Paris mianaka ireto ary hita fato maly tokony tamin'ny iray ora folakandro. Hors piste, il a rapidement été retrouvé mais n'a pu être ranimé. Tao Savoie ihany koa nisy mpizahatany iray maty voatototry ny ranomandry raha nandeha teny amin'ny sisy tendrombohitra misy ranomandry. Nisy tsiranoka nipoitra tao ambanin'ny tongony ary tafalatsaka tanaty antsany izy ary tonga dia nitotofan'ireo ranomandry avy hatrany. Vetivety izy dia hitan'ireo mpamonjy vona saingy efa tsy tana intsony ny ainy. Tany Pyrénées ihany koa tovolahy 12 taona no maty nianjera tamin'ny antsana lehibe feno ranomandry. Efa tsy natsiaro tena ihany koa izy no hitan'ireo mpamonjy voina. Nandray fepetra avy hatrany ary mba tsy hivezivezen'olona betsaka any amin'ity toerana fanaovana ski any Val d'Isère ity aloha ireo tompon'andraikitra any an-toerana hisorohana ny loza hafa mety hitranga. Sous les barres rocheuses qu'elle avait sautées. Izay ny vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany ny logité iretonay ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Ny ako ny fampisehoana amorery nataony Godse Francis eo ihany koa ny fampiaraham-peo ny Njakatiana Asbody tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina Ranao anatin'ny zanam-pandaharana ako. Ireo akom-baovao ara-panatanjahantena kosa no ibana anatin'ny ID Sport isan'izany ny lalao olimpika ho an'ny andro ririnina. Andro iraisam-pirenena ho an'ny trozona androany. Misy ny feno trozona izay ny fanontaniana tao anatin'ny Oyanao androany. Ary afakely elefanta antitra indrindra 7 taona tamin'ny asabotsy teo tany amin'ny valan-javaboarin'ny Guatemala no jerentsika. Ary izay mbola manasanao tsy saraka aminay anatin'ireo zanam-pandaharana ireo ary Zataina sy Gotlipa no ho avy anolotra anao anatin'izay zanam-pandaharana izay. Za kosa no mametraka ny veloma mandra-pitafa indray. Tapany faharoa ny logité indray zany manomboka eto amin'ny valora sy 2 minitra zao eto Madagasikara ary Gotlipa no miaraka amintsika. Dia mirabantsika rehetra tompoko zokony Brisly. Masy lavitra mivadika. Dia tsara ve ny micro tompoko dia mirabantsika amin'ny ity alatsinainy ity na eo aza ny avizanana tamin'ny fiafaran'ny herinandro iny dia tonga miakatra logité satria betsaka ny zavatra ho tantaray. Tao anatin'ny resaka actualité teo aloha dia tsy maintsy ho raisiko zany no hevitra anakefatra naovana masolavitra mivadika. Fantatritsika zany teto ambonin'ny tany fa nisy toerana anankiroa nahitantsika vaovao teo nahafatesana olona ny enjeran-javatra. Ny tany Pyrénées zany zany hoe ny Pyrénées amin'ny atsinanana sa izy moa iny zany ohatran'izay le izy misy alpa moa aviato zany alpa kokoa sa Pyrénées aviato. Zany hoe ny tany amin'ny anelanelan'ny Frantsa sy Italia ary ny teo anelanelan'ny ampamarinana sy ambanina ampamarinana. Mienjera ny zavatra ao anatina toetrandro, mienjera ny zavatra ao anatin'ny mahavoajanahary azy ary ny zavatra nitranga tao amin'ireo zavatra anankiroa ireo dia misy tompon'andraikitra mandray fanapakevitra rehefa avy eo hoe misy famerana ny fandehanana amina toerana, misy fanamboarana ny ipetrahana sy ny sisa. Ny any amin'ny toerana misy ny la neige any amin'ny faritra Eropa
dia miankina amin'ny firotsahany lanezy ny fisian'ny avalanche ary miankina amin'ny fananam-bolan'ny olona mpitsangatsangana no mahatonga azy hoany ary ny zavatra mitranga moa zany dia misy ilay fepetra amin'le hoe piste dia misy le hoe hors piste moa zany amin'ny fanaovana ny reny ary na ny fifananany eran-tany any Pyeongchang ary dia mihoatra ny zay ny anaovana paozina Mao Tse-tung ohatrao mba hiresadresaka momba ny ohatraohatra ny sinoa tokoa le sinoa fa mihoatra ny lanezy ny raraka tany amin'le olympique reny fa nety any le izy ka le ao anatin'le fepetra le aorinan'le izy aloha eo ny tena alahelo ary dia miondrika ambany dia ambany anatren'ireo maty satria tonga tapoka tahaka an'izay le izy fa tokony misy ihany ny fepetra ahafahan'ny fotoana 3-4 taona ny aorina hoe inona zany mbola hitranga zany le izy tsy inona manjary mampalahelo foana tsika manao an'le médecin après la mort raha mbola mba misy fepetra mbola mba azo atao ny olana koa masy dia ity ny doika sy ny adihevitra eo amin'ny olona tsotra ny tompona andraikitra atenatenany tompona andraikitra ambony efa ankandrina mihitsy ny vai ary fantatritsika tsara roa taona lasa zay ny namana mpanakanto sasany ny olona teny amban'iny ampamarinana iny ny fiotsahan'ny tany sy ny trano mirava sy ny sisa mitranga foana le izy tsy aloha ve tsika mitazona respiration kely mandrisina fotoana anankiray ahafahany tena mandray an'le fepetra so dia manjary hitantsika any le zavatra mitranga kehitriny zany fa ny any amin'ny lanezy le olona tsy hoe koa re sitrapo mavasoka le izy fa dia any amin'ny tsy apoizina mihitsy reny le avalanche reny ny vaovao anankiray faharoa dia ireto tanora maro hita ny tapimaso nangalatra tamina orinasa hitantsika ny anazy zany masolavitra mivadika meko atsika any an-trano dia ity mipotra lay sary tsy olona mivoaka amin'ny vatamankazo reny olona reny ny alatra moa rehefa tena somary avolento ohatran'ireny zany dia tena alatra professionnel le izy zany hoe matianina zany izy ely am'le alatra satria trano tomobile efa vitany noho izany tsy mety zany mipotra ary ny sary na mitapy maso takaninina ary fantatra le olona fantatra ihany le izy roatra tena afanao kaikirizany oatra fantatrao izy dia eo indrindra le hoe sady ontsana no mivaraontsana ao anatin'ny zavatra tahaka ny reny ao anatin'ny fiarahamonina ve misy anatra raisina ihany mba hahafahana mba mieritreritra hoe tena raharaha be le ireny zavatra reny dia zay ny anankiray fahatelo alohan'ny idirako any amin'ny resaka fampisehoana tamin'ny zoma zay tsy ataoko lava koa rehefa avy eo dia ny zavanitranga tany États-Unis le manana basy fantatritsika tsara indrindra fo an'le nahita n'ilay film hoe misy Sloane angamba izy iny lay vehivavy lobbyiste zay niady mafy ho an'ny fanovanany lalàna fa tsisy hevitra le izy fa le NRA zay matanjaka be ny olona ao anatiny ary nohy Donald Trump tsy fantatro zeritreriny moa fa tsy maraka tsara ohatrany mombamomba ihany izy fitazomana an'ilay lalàna amin'izao fotoana izy sarotra le izy satria nahoana ny fivoarany izao tontolo izao ao anatin'ny fiainana ny fivoaran'ny Amerika ao anatin'ny zava-mitrangany aminy no mahatonga an'ilay izy efa misy ny karazana fahalalana samihafa nefa misy ny olana sosialy samihafa ny lafiny ara-bola samihafa ny lafiny ara-politika samihafa ary ny toyany aorinan'ireny ady isan-karazany reny zay ataony Amerika sy ataon'izao tontolo izao dia mampalahelo ihany le zavatra mitranga reny satria malalaka le fananana basy ihany soa ihany ndray kosa aloha eto amintsika fa mbola tsongotsongolohana mafy ihany ny fomba hananana basy ary tena sarotra hananana basy fa raha Amerika tsika sarotra be koa zany resaka zany fa engany mba arak'izay masolavitra mivadika aok'izay fa dia jerena amin'ny kely ohatran'iny ny eritreritra fa tsy ho tonga any amin'ny cinquième amendement sy deuxième amendement samihafa zay tsika amin'ny lalam-pandrena antsika mbola lalam-pandrena politika fa any amin'ny fampisehoana amin'izay ny masolavitra mivadika ko roa minitra resantsika le feo fa afaka atomboka ny resaka ny masolavitra mivadika ao ataoko ao anatin'ny fampisehoana nataonay sy Francis teny amin'ny palais des sports dia tsy hiditra ny émission nataonay teny etsehitra ara-zavakanto tsy hiditra ny amin'ny zavatra tena mitranga tao anatiny satria mbola mety isy fotoana hafa iresahana an'iny ary tsy maintsy misy fotoana hafa iresahana ny zavakanto ao anatiny fa ny zavatra mitranga nanodidina ny mamasina nanomboka tamin'ny 5 hatramin'ny 7 sasany zay nanomboan'ny fampisehoana ao ny fepetra ny raisin'ny mpikarakara ao ny fepetra ny raisina na tsy ny raisin'ny mety ho tany ivelany ao ny zavanitranga tany ivelana zay ampifandraisina za tsy ampifandraisina fa ho antsika nyaina an'izany fidirana teny amin'ny palais des sports tamin'ny zoma izany dia mitovy amin'ny vato milatsaka teny ambanina mpamarinana mitovy amin'ny tondra drano eny amin'ny Bangartie Antananarivo mitovy amin'ny lanezy miotsaka
aleo raha ngah eritreretina raha ngah rehefa misy fampisehoana ampalais des sport hoe raisiny rehetrarehetra ny fepetra satria nge zao hoe raha ny situation nanodidina ny mahamasina anosy tunnel ralay mongo sy ny anekatiny Carleton tamin'ny zoma dia misy za le Gottlieb Francis le Francis fa nisy Gottlieb Francis tao ampalais niova ny fiainan'io arabe ray manontolo io niova ny fiainan'io fifamoivozana ray manontolo io ary dia tsy afaka nanomboka izahay fa nisy fifamoivozana ny tohana be nisy fampidirana tao amin'ny palais ny sahotaka kely nisy pikarakarana ka fepetra zay tokony niraisiny fa mety mbola nisy apahany kely angamba akoatran'izay fisaorana mety atolotra ny mpikarakara sy ny tao anatiny dia inona raha zany le vahaolana satria nahoana izahay izy Francis any anaty loge dia tokony mihidy tokony tsy mahafantatra ny ninona ary rehefa tonga any amin'ny fito dia mivoaka avy eo zay dia miakatra eo ambony sehatra zay zavatra zay dia mampiadihevitra be anay maly sy afako maly mifanena amina olona samy manana ny heviny satria na no nitranga no nitonga ny tamin'ny fito dia miakatra teo ambony sehatra ny mpiserasera anankiray amikarakara ny teny hoe ialana tsy ny tompoko fa zao dia tena ampitiavana ty ny fampiresaka ny mpanakanto mipikarakara ary ny mpijery tsy omena tsiny tary izy zany tany no zavatra tsy miankina aminay Francis any adihevitra be io fa raha nijery fampisehoana tamina trano fanaovana fampisehoana zay tany Frantsa nijery tamina trano fanaovana fampisehoana eto zay ka vazany nanao an'ilay fampisehoana tao ary nijery fampisehoana tsika amin'izay tanànana le rehetrarehetra ka tena sarotiny sy matianina ny mpanakanto tsy hidirany ny ora hoe tokony hanomboka satsia fa amin'ny fito dia manomboka adihevitra tsy vita io inona zany ny zavatra tokony atao manaraka ny fepetra ara-pifamoivozana ny fepetra ara-parkinina ny fepetra ara-pandaminana satria teo ono amin'ny elanelan'ny commissariat sy ny palais des sports misy taxi be mbola nijanon'ny polisy zany teo no ny antony fifamoivozana tsotra nefa zany tokony miova zany ny condition de circulation sy réglage na circulation satria ny olona nandeha tongotra nandeha ohatranareo zany najanona tobile satria misy chauffeur dia afaka nandeha tongotra nareo dia tafiditra tao amin'ny palais ihany rehefa tsy kilovina ny palais des sports tao anatiny noho ny tamin'ny fito ny atao hoe ny ray apahatelo na ny atsasany no feno ireo olona tonga ireo aloha zany ho anay mpanakanto dia tokony hanomboanay ny fampisehoana amin'ny fito eo zany ny resaka atsipy any aloha atsika mpijery hoe tsy diso ianareo ary tsy fidiny ianareo ary nampalelonareo tsy nahatratra ny fanomboana avy amin'ny fikarakarana ivelany zay atsipinay ny teny amin'ny mpikarakara fampisehoana ao amin'ny palais des sports atsipinay ny teny amin'ny polisy mandidina mahamasina ny fifamoivozana atsipinay ny teny ho atsika rehetra hoe inona ny hevitra zany satria amiko manokana artistiquement rehefa tsy nanomboka tamin'ny fito ny fampisehoana dia nilatsaka ny adrénalinako zay zany fanazavana mety azotsika mpijery zany nilatsaka ny adrénalinako satria nisy alahelo nisy fahasorenana kely nefa nisy compréhension mpijery ihany nefa eo amin'le zay le manao hoe saika nitondra sary ahako fa aloha resahana fotsiny le izy eo aminay lanao le iny ny aminay tao anaty salina hoe elana tsy nitompoka atsika izay efa tao anatiny fa emotra ny fanomboana emotra tsy nitenenina le izy hoe amin'ny firy eo zany no resaka be dia be tokony ataontsika satria organisation le zavatra ary hiala voly ny alehantsika makany noho izany tokony afaka atao interview ny mpikarakara inavy ny fepetra ndraisy ny LH Pro ka mifanina tamina zavatra tsy napoiziny inavy ny fepetra raisy ny polisy sy ny fifamoivozana manodidina ny mahamasina satria efa fantatra fa Gotte Francis mety be tomobile ny olona mijery an'le izy dia zay zany masolavitra mivadika atsipy tamin'ny taty ivelany fotsiny satria zavanitranga tahaka an'izao namana no mitantara hoe tonga eo amin'ny vavadiny Cherbourg izy mitondra tomobile dia mbola tsy afaka nidirana ny tao amin'ny palais eo zany fantanina mipetraka aloha zay tsy maintsy rapitso moa zao sa dia efa hanazava aminay ny mpikarakara hoe inavy le fepetra zay rehefa tsy azo idirana amin'ny palais zany dia nalefa miodina indray mandeha reo fiarakodia satria manakana ny olona tsotra tsy mijery spectacle olona ody any tsy mba zany kady lalana sisisy tokony alefa mandeha le olona reny eo zany ny fantanina mipetraka tokony ahitantsika valiny any atonga ny fampisehoana ho tsara kokoa ekena fa nakafi ianareo nijery ny fampisehoana tao amin'ny palais zay tamin'ny fito sasany tsy maintsy natombokay noho ny avy aminay hoe andao atomboka tsisy hevitra ajaina ny olona efa tafiditra ajaina ny orany fanomezana ary izay dia efa nilokaloka ry zahara ny teny tamin'ny alakamisy teto hoe atombokay amin'ny fito eo
dia atsipy ny teny eny amin'ny micro atsipy ny tady eny amin'ny vavady izay masolavitra satria raha manamarina tokoa mety hoe tamin'ny valo teo eo vao tena feno tonga daolona olona zany hoe nitapakila efa lany aloha be hoan'ny fampisehoana guichet fermé ny fampisehoana zany hoe tsy nisy famorotana be tapitra ny be nisy ihany arany mbola nitambatambazana zany zay ohatra zany fa no nitao amin'ny fanoloana izahay dia nisy seza mbola tsisy olona de ahoana guichet fermé ahoana zay etc avy eo feno be ihany le izy moa zany ary nanampy seza ara tamin'le seho fa saingy rehefa tsy nahita n'le fanomboana reo de ohatrany tsy mahita générique na cinéma zany titre n'le zay ny resaka manodidina fandao resahana kely ary ny teny ambosehatra ao anatin'ny ako ao anatin'ny ako a fampisehoana tamin'ny zomamo efa nyresahana kely ihany araka tamin'ny Francis Sabotsy fa androanysika vao hitondra ny sary sombina sary ihany no entina satria tsy afaka andefa sary marobe isika ao anatin'izay fampisehoany Francis Turbo sy Gottlieb zay nisy ihany koa ankoatr'izay ny fampisehoany Botsy sy Njakatiana Omaly ireto ny sombina izay rehetra izay resaka azonareo atsaina ao anatin'ny amoro misy fotoana miandry atsasakadiny eo zay vao manomboka seho nitondra aina vao indray ho an'ny tontolon'ny atsika ny eto Madagasikara ny nitrangana izy maty tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny hetsika Amourir izay natolotra Francis Turbo sy Gottlieb araka izany lohateny izany dia nibahany toerana tamin'ireo fanentanana ny resaka fitiavana fifankatiavan'ny lehilahy sy ny vehivavy ho andresana amin'io miadatsiny aminareo namako lehilahy manambady lehilahy teo ihany koa ny atsika ny izay efa nampalaza azy mirahalahy ireto fa nampisehoan'ireo mpijery ihany koa teto ny akanton'ny feon'izy mirahalahy tamin'ny alalan'ny hira feno hipoka ny toerana ary afa-po tanteraka ireo mpijery tamin'ny seho nomeny izy mirahalahy ireto tao ambadiky ny fampisehoana nefa dia nisy ny fanomanana na dia efa sokajena ho isan'ny matsianina indrindra eto Madagasikara ary ireto mpanao atsika ny ireto traky zany dia miteraka stress mialatsina amin'ilay teny vazaha be da be ny traky zany hoe nitahotra dia miteraka stress ary rahan-tsaina be dia be mihitsy ary lasa kizikizitina zany ny tena mialatsiny tena ny olona am'telefônina ohatra ny kizitinako daholy ny olona miantsoantso sy midimidy reto ohatra ny kizitinanay daholy zaza miresaka aminao zao dia efa indroan'ny kapa hatramin'ny roa ratolakandro teo amin'ny fitora sasa mahery kely alina zao fanomanana moa zany dia tsisy zao tazanareo zao le izy zao tazanareo zao latabatra misy stylo staratasy be da be miaraka amin'ny ordinateur manoratra ohatratra zao ny sketch soratana zay ho atao eo daholy reo rehetrarehetra reo misy tsy tadidy ny sasany raindray rehefa tena eny ambony sehatra eny zany zavatra zany mifangaro ato daholy ny souci voalohany ho anay mpampime dia hoe inona ny hataoko eo mba hampime na hahafinaritra ny olona naharitra adiny telo ny fampisehoana ary hita teto avokoa ny personage na ireo endrik'olona na ahafantarana azy ireo na natao miendrika atsika anazy dia hita taratra ihany koa ny zava-mitranga iainantsika eto amin'ny firenena tao anatin'izay atsikana izay ary lasa afatra ho an'ireo mpijery le izy koa tsinona ohatra ny karazana éducation ihany ny ataonay na izany arake fa tsy dia tena hoe mampime be fa misy afatra ihany dia zay ny avantagen'le izy aloha amin'ny manaraka moa zany misy fandaminana mihitsy na ny mpijery aza tokony miala aloha be mihitsy na ohatrany fa tena zay dia zay no mahafinaritra an'le izy Gody Francis miaraka zany na mandraparabitsy marena amin'ny enina ary nyresaka tsy vita ny anaty hoe zao sketch voalohany stonina fotsiny eo ak'izay satria ny mpijery tonga dia misy répondant be dia filinina be niaingatra any amboalohany ka hatramin'ny seho rehetra na nintsona sy nahaliana ny mpijery hatrany ny tolotra miavaka nomeny Francis sy Gottlieb teto iny moa zany ny ampamoaka ny sary iny alohan'ny sary sombiny fotsiny hany ny tena hoe tena pahany iray ampahafolo ny seho rehetra tao any amin'ny palais angamby iny iny le ametrahana fanontaniana any amindry nagisy any amindry Julien Courbet hoe une question à 10 000 euros ina zavatra insolite hitanareo tamin'ny interview ako teo zay ie mety nisy natsikaritra izy tsy natsikaritra aloha fa
tsara tokoa izay fanontaniana izay inona nafafa teo fa noresahana teo ilay ibody sy njakatiana omaly ihany koa iny a raha antsika ny akony fampisehoana. Dimy ambin'ny folo taona taty aoriana niverina niaraka an-tsehatra indray ibody sy njakatiana. Fampitantana izay no lohahevitra nentin'izy ireo ny fampizara tamin'ireto mpankafy marobe ireto omaly alahady teto amin'ny palais de sport Mahamasina. Samy nanao ny hira nankafizan'ny olona azy ny rontota. Ny ankamaroan'ny hira kosa ny arano-body sy njakatiana nampiara-peo avokoa. Niaraka ny seho ary nahazo fahafam-pony tsirairay. Iranisy roa mihitsy ny tena tianay falibe zay fa vanisy zany zakatiana sy body zany ary mety asa afaka firy taona indray vao mba isy dia zay na tonga ny tena tonga mety tsara endra reo body sy goty indray dia Francis sy njakatiana mifampitsapa indray amin'izay hafa ihany koa ny endriky ny sehatra na tamin'itiana tamin'ny anareo samihafa zany hoe ny fitadiavana ny mahafapo hoan'ny mpijery ao anaty palais des sports no ketriketrehana an'ilay izy tao io ary eto moa zany no anararotana isaorana ny LH Pro ny Live Prod ary ny miritsoka logistique son nandritra ny weekend iny zany satria dia niresaka son aloha dia sady manao salut andrapoma no misaotra ny miritsoka aminjaka sy body koa saly fanatanjahantena indray ary ireo vaovao ara-panatanjahantena no tena ibahana ao anatin'ny le sport ho an'ity androany ity anatin'ireo vaovao nangon'ny andro lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala ny dingana vita ny Madagasikara any amin'ny lalao olimpika ho an'ny andro ririnina izany hoe ny dingana vita ny Mialtina Claire io ny lalao miverina ho an'ny Knaps Sport sy ny Fossa Junior kosa ary ny fanombohan'ny tampilalaovana ho an'ny Ligue Nalamanga ao amin'ny baolina kitra hatrany ireo anatin'ireo vaovao arahantsika. Samy ho amin'ny alarobia tolakandro avizao avokoa no anaovana ireo lalao miverina ho an'ny fananana afrikanina amin'ny tomponakany Afrika izay atrehan'ny Knaps Sport sy ny tomponamboariny Afrika izay lalaovan'ny Fossa Junior. Ho an'ny Knaps Sport aloha dia ao amin'ny Philippe Omondo Stadium Kampala renivohitra Uganda no anaovana ny lalao miverina izay fanandrina amin'ny KCCA Uganda. Ny alarobia anomboka amin'ny efatroro tolakandro orana ny toerana. Kianja sentetika izay anotokana nankatoavin'ny FIFA ao Uganda ity kianja ity ary kianja sentetika fandroany anany toerana kosa. Manatombo kely ny Knaps Sport tao reny lalao miverina satria nandresy tamin'ny tsaroa no ray tamin'ny lalao mandroso kanefa faharesena ray ny ohatra monjy sanatria
dia mety ampitsana andrianto sy ny ekipany mila mitady ifandresena trany zany knaps na ady sala dia afaka ady sala samy tsy mitoky ihany koa dia efa ampy ho an'ny fosa junior izay ampetrano ny AFC Léopard any amin'ny kianjarabe mananjara mahajanga ny alarobia tolakandro avy izao fa raha ady sala misy baolina tafiditra dia ratsy ho an'ny tompony ambara Madagasikara ady sala ray noray dia miroso amin'ny tir au but raha ady sala roa noroa no ho mihoatra dia raraka tsy misy vahaolana azo antoka afa-tsy mitady fandresena ihany zany ho an'ny fosa junior nosokafa ny sabotsy lasa teo ny tomplalaovana ho an'ny ligue nalamanga taranja bola kitra dia be ny angy avy tena ny longo garansorano ka hatreny amin'ny kianja be masina ny sabotsy maraina nitota amin'ny lalao bola kitra ara-plahina fanandrina ny ekipa ny alpha tamin'ireo be ny tanàna sy mpitondra avy eny anivon'ireo commune ao amin'natin'ny faritra nalamanga izay nitarian'ny lehibe ny faritra izany fotoana izay nangatany filohan'ny ligue nalamanga nijerena ny fitsipika amin'ny feny fiadina izay tompondaka Madagasikara tsy anona fa tsy solo tena tokana mantsy ny alpha amin'izany ho an'ity tompolalaovana ity zay aloha ny lalàna misy amin'izao tsika miteny zao ary zay nefa mieritreritra ihany koa fa anisan'ny mpamoaka mpilalao betsaka na amin'ireo ekipa misolo tena ny Madagasikara ao dia betsaka ny ekipa ny joueur avy eto Analamanga milalao amin'izy ireo ka mino zahay fa rehefa tonga ny fédération vaovao io lalàna amin'izao itsiny na mbola tamin'ny fédération taritan'ny président Amaty fa mino aho fa rehefa tonga ny président vaovao ao anena fifananana dia mety iova ihany io mba hijerenana manokana ny ligue Analamanga tsy bakan'ireo ligue sasany fa mba misy zavatra vita eto Analamanga fa misy tsy vita any amin'ny ligue sasany dia arakarak'izay ny tokony hijerenana solotena miatrika ny lalao tahaka ny toy ny alahady izany andro voalohany fedina izay ho tompondaka Analamanga taranja bola kitra jusqu'à division voalohany tany amin'ny kianjan-karion dia no mitsanony ny aisa dia mahata amin'isa efatra noray ny Cospen ekipa roa izay samy nanatevina amin'ny plalaona raisy ray nisa teo ampianan-tsasatra taorin'izay dia mifandimina piditra bola ho an'ny ekipa ny seranam-piaramanidina ry Eric Steve ary Jal teo alohan'io dia lavon'ny fosa junior Nalamanga tamin'isa roa ohatra ny Mi20 FC tena mikanja be mahamasina kosa dia nirava ady sala avokoa ireo lalao telo ady sala samy tsy nitokony ny knapsa sport Nalamanga sy Mama FC ady sala roa roa teo amin'ny Kosfasy ny Juska Foot ary ady sala ray noray ho an'ny Elgico Plus ny tana formation raraka ny fitsipiky ny lalao vaovao eo ny ligue Nalamanga dia ireo ekipa ireo ihany no ifamerina amin'ny andro faharoa fa nikanja fotsiny ny ovy ka zay lalao tany Carion dia findreny mikanja be masina ary zay tetsy masina kosa dia ho an'ny Carion lalao zay samy tanterana alahady avy izao efa nisokatra tamin'ny herinandro ity ny fisaran-taninarina ho an'ny Ropo Maniry ny andray anjara amin'ny jeu corporatif fa iarivo karakara ny commune Antananarivo renivohitra ny raika amin'ny roapolo sy roapolo aprilo avy izao efa vonona tanteraka ny fototrafitrasa izay andraisanay eto amin'ny commune urbaine Antananarivo an'izany jeu corporatif atao amin'ny faraika amin'ny roapolo sy faharoa amin'ny roapolo volana avril ho avy izao zany tsara ihany koa ny manamarika zany fa anomboka amin'ny herinandro dia efa mizara ary manantona any amin'ny orinasa maro samihafa an'izay izara sy hitondra ny fanasana ho an'izy ireo ka dia manasantsika rehetra amin'ny fisoratana anarana mariako eto zany fa eto Mahamasina ihany no fisoratana anarana ny inscription amin'izany jeu corporatif karakarain'ny commune urbaine Antananarivo zany raha tsy evitra dia taranja fito ny fanana amin'io baolina kitra laovin'olona fito basketball volleyball tsipy kanety be tennis tennis ambola tabatra ary pelote omena lanja manokana vehivavy satria sy fanana ho an'ny ekipa vehivavy eo amin'ny taranja volleyball sy basketball tsy nampitsanga menitra ny zavabita amin'ny Altina Claire ilay vehivavy ny solotenantsika tany amin'ny lalao olimpika ho an'ny andro rino natao tamin'ny Pyeongchang Korea Atsimo to amin'ny taranja slalom dia tafiditra larina fa 720 izy taraiky amin'ny 20 segondra sy 420 pahazatony tamin'ilay suédoise Frida Hansdotter izay nibata ny médaille volamena larina fa 20 kosa miaha teo amin'ny taranja slalom géant tara 20 segondra sy 20 pahazatony taorian'ilay américaine Michaela Schifrin izay nisalotra médaille volamena
faly tokoa mialitiana claire raha namoaka teo amin'ny page facebookny fa tafidry ho top 50 na 12 voalohany tamin'ny telo olympique ho any andro unity sady nomezantoky ho an'ny voaka malagasy ankanavaka fa vonina ny anao tsara trany izy eo ampiarovana amin'ny voninahitry Madagasikara. Là, j'ai la chance de le représenter dans une grande discipline où c'est quand même assez compliqué et je suis fière de moi. Afinaritra foana satria le mahita azy manao an'le izy fotsiny ara dia efa zava-dehibe le izy manko kilalaon'ny azo atao kilalaon'ny firenena matanjaka ny fikorsana amin'ny lanezy satria azonareo an-tsena ohatrany vidiny ski ilany fotsiny amin'ny lanezy koa tsisy aty amintsika raha teo mahazo moto be eny ary resaka hoy anao tsika. Fantaniana mahakasika indrindra ny trozona no nantaniana androany satria andro iraisam-pirenena ho an'ny trozona ity fahasivy amby folo ny volana febroary ity da hoe nona ary izay fantaniana sy ny namalitsika azy zay. Inona ke ny fahalalànao ny hoe baleine? Baleine trozona anaty ranomasina zany izy hazan-drano anisany ngeza indrindra. Dia misy nify izy? Ohatrany tsisy nify tsisy nify fahitako anazy aloha. Baleine biby any anaty ranomasina fotsiny izao fahalalako an'izany. Ohatry ny lavalava dia ohatry misy tanana kely anankiroa dia ohatry misy rambona trondro misy nify. Baleine ohatry ny hoe biby miaina anaty ranomasina angambany zany. Ohatry ny ahoana ny paoziny? Za moko mbola tsy nahita fa zaiko hoe ohatran'ire trondro angambany na ngeza le izy aloha mety misy nifiny zany ka. Biby any anaty ranomasina ohatran'ny trondro ny ngeza be dia ohatra misy fotoana izy vao mivoaka. Dia misy nify ny fahalalànao anazy? Misy. Baleine trozona any anaty ranomasina zany. Ngeza izy zany anisany ngeza indrindra izy zany anaty ranomasina aloha. Tsy mihinan'olo satria na vavany ary tsy misokatra nge. Zita ohatran'ny hoe makarakara eny fotsiny fisakafoanana fa tsy misokatra mitsiny vavany. Satria ohatran'ireny grillage ireny paoziny nifiny. Tsy ohatran'ny requin zany afaka misokatra fa juste fotsiny mipetraka ohatran'ny grillage dia tsofoka fotsiny sakafo rehefa mihinana izy. Biby any anaty ranomasina dia izy ohatran'ny hoe fianakaviana ireny trondro ireny. Ohatran'ny eny maray miaraka amin'ny trondro ao. Ary misy nify ve ny baleine? Tsisy. Biby anaty rano dia mipoziny mampatahotra. Azo lazaina koa izy hoe tsara. Tsisy nify. Baleine? Ohatrany tsy mahafantatra an'izany le biby tena tsy fantako e. Mbola tsy hainao an'izany mihitsy ianao? Efa naheno ohatrany hoe biby ngoda be zany. Dia misy nify efa afantaranao an'io? Dia aiza no ahitana anazy ety tanety sa anaty rano? Anaty rano. Hazan-drano lehibe any anaty ranomasina. Ngeza be. Zay moa ny trozona aminazy. Trondro ngeza be. Misy nify izy? Eka, misy fa madinidinika kely angamba. Baleine hazan-dranomasina. Le izy ohatra mipetraka any ampovoan-dranomasina izy fa tsy miaina amin'ny tany. Ohatran'ny trondro izy fa ngeza be. Le izy indray aloha ohatrany tsy mihinan'olona izy. Ohatran'ny alika izy vao misy fatina biby zany eo dia avahany izy vao tsotrondro tsoahany. Izy ny alika mihinan'olona tsy mihinan'olona izy raha tsy olona velona zany. Dia misy nify ve izy io? Baleine misy nify. Tsy mazava tsara eny e. Za koa aloha mbola tsy nahita tena izy fa sara. Tena nahita ny vava fa sara. Grillage teo ohatran'ny hafafa marina ve zany? Mampiavaka ny baleine aloha dia izy tsy misy nify. Izay mihitsy ny mampiavaka azy amin'ireo cétacés hafa tahaka ny hoe requin anisany mitenon'ny ilay lehilahy teo na ohatra hoe dauphin. Izy kosa manana ny antsoina hoe fanon izay karazana zavatra maranitra manampy azy amin'ny fisakafoana fa tsy nify mihitsy ilay izy satria zavatra somary lavalava eo amin'ny vavany eo karazana lela mifangaro ihany ilay izy rehefa tena dinihana mety hoe fanon izay no
no anarany amin'ny teny frantsay fantatra amin'ny teny malagasy fa hitondra reto ngamsika rehefa hita iny Sainte Marie Makassar izay ny amin'iny baleine anisany hoe tsara ho fantatra ihany koa zany izay hoe fiavahany amin'ny biby hafa izay tsy misy nify insolite. Ya miala amin'ny baleine tsika dia resaka éléphant anankiray izay voalaza fa izy no antitra indrindra maneran-tany no nankalaza ny tsingerin-taona ny tamin'iny faran'ny herinandro iny any Guatemala no misy azy ary ao anatina valan-javaboary ao anaty zoo izy no miaina fa tsy anaty natiora intsony ary dia nisy ny mofomamy lehibe nomena n'ity éléphant ity andao arahantsika ny fankalazana. No mariana omalitra amin'ny valan-javaboary Guatemala ny fa 17 taona ity elefanta ity antsoina hoe trompita ary isan'ny elefanta malaza sy tian'olona be indrindra anatin'ity valan-javaboary ity any Amerika afovoany. Ny sabotsy teo izy no feno 17 taona fa omaly vao nisy ny fanamariana niaraka tamin'ireo mpitsidika marobe tonga teto Guatemala. Nanamboarana mofomamy lehibe milanja 500 kilao izy. Ahitana voankazo sy legioma isan-karazany, elefanta malefaka indrindra ary mahay milalao baolina sy milalao harmonika i trompita hoy Romeo izay isan'ny taiza azy tato amin'ity valan-javaboary ity hatr'izay. Raha ny fanadihadian'ireo manam-pahaizana momba ny elefanta dia ity no sokajiana ho elefanta antitra indrindra satria manodidina ny 20 taona eo raha ela indrindra ny fahaveloman'ny elefanta iray. Ny taona 20 no tonga voalohany teto amin'ny valan-javaboary Guatemala e trompita hatramin'izao izy no isan'ny be mpijery indrindra eto ary betsaka ny efa mpankafy azy. Ireo rehetra tonga teto tamin'ny fanamariana ny fa 17 taonany dia nozaraina mofomamy avokoa omaly. Ny trompitany anarany trompita kay ary dia fankalazana gâteau izy ka légume le légume no hoaniny fa le gâteau le olombelona nitsidika no nihinana azy fa ny azy le manodidina kely. Toetry ny andro rapitsa. Araky ny efa noresantsika kely any hitany ambalohan'ny logité somary ena kely ny fahazahoantsika ny ranonorana manerana ny nosy ho an'ny androany manomboka hatramin'ny alakamisy na izany na tsy izany misy ihany ny orana vinavinaina ho avy amin'ny faritra sasany eto Madagasikara ny Toamasina sy Fianarantsoa mety isy ny orana malefaka Rampitso ao anatin'izay mety isy orana izay ihany koa ny Mahajanga izay somary sarotsarona indrindra raha amin'ireo faritra rehetra manerana ny nosy ho an'ny Rampitso Antananarivo Antsirabe ary Antsiranana dia mety isy ny kotroka tsy tokony ho betsaka kosa nefa ny orana amin'ireo faritra ireo. Ny maripana dia ny mafana indrindra hatrany any Toliara izay balika tanteraka raha teo ny masoandro 7 degré Celsius io mangatsika indrindra kosa ny Antsirabe 13 degré Celsius. Ny ora hitantsika ny masoandro miena kely indray ihany koa amin'ny 5 ora sy 30 minitra no hiposaka ary amin'ny 9 ora sy 4 minitra no ilendika. Izay no azo ambary amin'ny toetry ny andro sy ny vaovao. Ety amin'ny farany moa zany maso lavitra vadika dia mitondra teny ary dia izahay Francis moa zany ka efa ndresaka teto ny sabotsy coach Francis mitondra fisaorana ho an'ny LH Pro sy ny mpanao ny Orange THB nanatotosa teo ny lafinera teknika efa ndresako teo ary dia amin'ny kafaliana moa zany no ilazana aminareo fa dia averina le fampisehoana fa dia 8 eo fa mbola eo andala-piketrehana zany zay rovina le izy Rapitso sa afaka herinandro ary aiza koa ny toerana fa ho anay zazo Francis dia afaliana ho anay ny mamerina indrindra ahafahanay maneho amin'ny olona fa ny fampisehoana anankiray raha ny tokony ho izy fa ny fipetrito amintsika moa ataona fa zay no izy dia tokony misy ny atao grande première zany hoe amin'iny fotoana iny dia ny mpanohana ny mpanao gazety ary ny olona nasaina samihafa no mijery dia iny amin'iny zany ohatra somary hijerena ihany koa hoe inona ny zavatra tokony ho amboarina dia alefa amin'izay le première amin'izay le voalohany misy olona tsotra mijery amin'izay fa dia zay aloha ny eminay tamin'ny mpikarakara dia mbola lazaina amintsika eto ihany ny fotoana satria tena fanirianay ny tanteraka raha afaka averina farafakely ny fanondroany ilay fampisehoana amory rira.
Zay tokoa ny rariana satria teo koa lany raha teo ny tapakila zany hoe misy olona zany tsy nijery ary misy olona nahazo be efa nody ny karatra efa lafo fa tsy tongonareo dia tsy manan-keritsony ia satria tsika rehetra ny araka taminay ary dia raha mifitsindray ny fotoana manaraka ny fitora sasany to mazatra veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Couche slippers, manolotra anao Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité.